Ny sabotsy ny alady lasa teo no nanatanterahana ny fety ny taranaka tao amin'ny fitrekay ma ambotantely izay tsaramariana moa fa mbola tafetra eo anatin'ny fankalazana ny 50 amin'ny zato taona ny orenany raisy ny fiangonana ho zava-dehibe ny fanaovana ny fety ny taranaka satria izay no ampitana sy ampasahivana ny fototra ny aviana sy ireo ray aman-dreny ny poirana indrindra ho an'ny zandry zanaka aty aoriana Fianakaviana telo amby 50 sy roanjato no mandrafitra ny fianakavim-ben'ny mpino amin'ny FGKM Ambotantely. Raha nanao ny fetin'ny taranaka izy ireo ny sabotsy ny alahady lasa teo. Fotoana iray entina isan-taona hitondrana am-bavaka ireo taranaka ny fiangonana ary indrindra ho fitaizana ny mpino ahay sy hahafantatra ireo ray aman-drenin'ny poirana. Fampifavana ary no namaranana izany ny alahady lasa teo nandraisan-tanana ireo solotena isam-pianakaviana izay nanao rakim-pisaorana. Mbola ao anatin'ny fankalazana ny 50 taona amin'ny fiangonana Ambotantely, izy no tsangambato apetraka ho amin'izany fankalazana izany. Betsaka ny taranaka Ambotantely no namaly ny antso ary nandritra io fotoana io koa dia nisy ny edisiona manokana ho an'izao fetin'ny taranaka izao. Gazety Tantely, vokarin'ny fiangonana Ambotantely ho fampitam-baovao manodidina ny fiainan'ny fiangonana amin'ny ankapobeny. Tsara izany, tsara izany,